Fa tena miaiky ny fahaizan'le missionnaire vazaha any aloha za e, tena chapeau mihitsy. Tay ve hoe ahoana ny afahan-dralahy mandresy lahatra olona, tsisy ninininona mihitsy fa de boky fotsiny, taratasy fotsiny no entiny eo, tena mino be le olona, tena marina le tantara tany. Tay ve an! Misy olona zany any anaty ala any, tsy haiko, any Ankodahoda any efa manana ny fiainany an, efa manana ny zavatra inoany an, de tonga avy any lerony, tonga avy any lerony de miteny hoe aa tsy inona moa zany, tsy io Andriamanitra lesany a, diso be daholo io, aza mino an'io, sampy daholo daholo io an, fa ity ny Andriamanitra lesany, le Andriamanitra teneniny io an, De hoe aiza le porofo hoe io le Andriamanitra le Andriamanitra anay zany? Satria izay a efa firy siècle efa teo a de nanana zavatra inoanay zay fa tonga avy any le vazaha de tena vitany rahalahy manova an'le le sauvage tay ve a enjany rahalahy Le izy le mahavita manova eo ihany fa le hoe tsisy ninoninona mihitsy no entiny hoe inona porofo, inona zavatra azo tsapain-tanana fa de tena tonga de de manontany hoe ahoana zany fandehan'izany inona moa zany, lazainy fa tany amin'ny 2000 taona tany an, nisy olona nanao fana- fahagagana tany, fahagagana? Tsy hoe nanamboatra missile balistique na nanamboatra monument de azo jerena hoe ty no namboarin'le olona, fa le olona io an nanao fahagagana, nanao fahagagana le olona io an de de avy eo maty le olona io an de nidina tany amin'ny fiainana-tsy hita. Tany amin'ny fiainan-tsy hita. De raha zany mino zany eto eh, tany amin'ny fiainan-tsy hita daholo zany. De hoe niakatra velona any an-danitra io olona io, arivo arivo taona mahery, 2000 taona mahery an. Niakatra velona tany an-danitra io olona io. De ahoana moa zany ny ninoako an'izany? Inona le inona le élément? Donne-moi au moins quelque chose, allez, allez, donne-moi quelque chose. Raha manontany ianao hoe fa de ahoana zany ny porofo zany, ah io efa anaty boky ato, ty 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 le boky ty, efa nadikany amin'ny teny gasy mihitsy ty boky ty, ho an'ny lisany, ah fa taiza io boky io, ah zay naka an'io boky io tany, tany amin'ny tany amin'io boky io aho, de avy eo adikany amin'ny teny gasy amin'ny lisany io io, de miteny hoe ahoana zany ny inona moa zany ny niteraka izy de zao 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 zao, ah zany zavatra rehetra zany efa efa vitan'ny faminaniana daholo zany daholo zany zavatra rehetra zany an. De io efa voasoratra io, voasoratra io mihitsy. Tay ve ry zalahy? Tay ve ry zalahy tena mety an'le vazaha zany e. Mety an'le vazaha. De ahoana no hoe le mpaminany zany de hoe marina daholo zara tenin'ny mpaminany. De satria hono ah le mpaminany efa nilaza mihitsy io fa hoe hisy tondra-drano. Bien sûr izy tohatrano. Dia tanteraka mihitsy zavatra tenin'ny mpaminany fa misy jereo ange zao misy aretina areti-mandringana e. Et bien sûr ka on peut quand même imaginer ça que ça arriverait. Dia raha ohatra manko, za manko raha ohatra mpaminany zany an, raha ohatra zavatra tena tsy takan'ny saiko mihitsy ny tenin'ny mpaminany tamin'izany fotoana izany an, hita amin'izao fotoana izao, dia tena ohatran'ny manaiky aho, aa tena mpaminany marina izy. Henjana izy fa tena miresaka amin'ny Andriamanitra. Ohatra izy miresaka hoe aa amin'ny 2026 an, dia hisy B 52, misy B 2 an, bombarder firenena anankiray. Dia zao tay be zany, mahery zalahy. Tany amin'ny taona firy? 30 taona, 40 taona tany izy vao nanoratra. Nanoratra hoe oa misy satellite. Na ataontsika hoe misy sambon-danitra James Webb hanao tour ny univers any amin'ny 60 millions de de kilomètres de zao ny galaxie ah mety soit anaty mety efa vitan'ny sary pa anaty baiboly mihitsy zany hoe ohatr'izao ny ny paozin'ny planète Mars, ohatr'izao ny galaxie vao niforona, ohatr'izao ny inona zany paozin'ny tany io boribory a. Zany rehetra zany an, raha ohatra izay no tenenin'ilay mpaminany dia ah ok ah, d'accord aho fa tena miresaka miresaka amin'Andriamanitra marina isany, zareo ahoana ahafantarana isany izany? Tany amin'ny 4000 taona tany ve zay efa niresaka avion? Resaka avion aza dia ok, resaka sambon-danitra izy dia ok, na hoe hiresaka lisany hoe. Tsy haiko hoe inona no ataontsika hoe zao namboarin'olombelona zany nga mety hoe tsy tsy anatin'le faminaniana. Fa raha ohatra hoe tsy haiko miresaka ecli- eclipse fotsiny izy zany e. Eclipse zao a, amin'ny taona zao misy eclipse. An, takona io volana io amin'ny daty ohatr'izao. Satria zany efa za zany efa an, na hoe hisy cyclone Geralda amin'ny taona zao. Amin'izao fotoana izao dia manaiky hoe tena miresaka amin'Andriamanina marina. Le zavatra faminaniana avoakan-drahalahy dia hisy firenena miely ny firenena. Na za tsy mpaminany zao ary ve tsy afaka imaginer an'izany hoe hisy firenena miely ny firenena? Ary be dia be ny faminaniana ao fa tsy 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 mivoaka amin'izao fotoana izao an, fa namely fotsiny aloha izy dia misy le le sendra mba mitovitovy le mivoaka. Dia tena io mihitsy, io mihitsy anatin'le baiboly. Tay be. De avy eo amizay zany terre terre zalahy amizay zany tantaran'le Jesosy de hoe nisy Marie Virjiny de de fiancé-n'i Josefa de le Andriamanitra io niditra anatin'ny mba olombelona de niditra anatin'le Marie Virjiny. An de fanahy masina, fanahy masina fotsiny nidirany tao. De ahoana gaga be i Joseph tamin'izany fotoana izany, i Joseph tamin'izany fotoana izany de de ahoana ah ka nisy anjely, nisy anjely niteny tamin'i Joseph hoe ah io zanak'Andriamanitra io. Ah, ah de ah zany kôzin-draharaha. Nefa io resaka virjiny io an de angano efa nisy an tamina fivavahana hafa, tamin'ny iza moa dieu raha tsy diso aho Jupiter an, de nisy koa amin'ny angano tany amin'ny fivavahana hindou Krishna, samy teraka tamin'ny virjiny daholo ireo, de iza koa tsy haiko Jiosy be dia be, zany hoe tantara le teraka amin'ny virjiny io zany an. Ah i Jupiter. De amin'ny mythologie grecque de efa nisy an'io. De iny ihany ny copier-ny zalahy hoe tena nisy teraka tamin'ny virjiny an, de le nitsangana amin'ny maty. Le fitsanganana amin'ny maty tsy Jesosy irery nitsangana tamin'ny maty fa karazana andriamanitra rehetrretra, ny foronina rehetrretra tany de nitsangana tamin'ny maty daholo. De le sauvage zany, le sauvage anaty ala zany de mino hoe tena ah tena marina mihitsy, velona Jesosy. Tena velona Jesosy, tena zavatra marina tanteraka izany. De le sauvage iny indray a, mitantara ry amle namany ry, olo ty e, jereo lesy ange, i lisany very lisany a, tsy anona lisany fa fa tena Jesosy a, tena nitsangana tamin'ny maty izy a, tamin'ny taloha be tany nitsangana tamin'ny maty izy a, de niakatra velona any an-danitra. Le za ndray zany mitantara amin'ny inoa zany bandy akamako. Nefa nefa le vazaha igny nampiesona ahy am resaka resaka tsisy porofo fa resaka taratasy fotsiny de za mino à fond za katolika iringiriny ah katolika mandramaty mandramaty na tapahana tendako tsy hialana katolika nefa le missionnaire nitantara rano zany rehetra zany ka raha ohatra raha nisy le andriamanitra zany hoe ozy andriamanitra azahoana andriamanitra hafa fa za ihany minoana de mino le andriamanitra tsy mikozy tamiko Indrindra Andriamanitra tsy tsy mikozy tamiko tsy mikozy amiko mihitsy ange le Andriamanitra e. Hein? Fa le le missionnaire mitantara amiko de avy eo ampitampita indray le izy de de avy eo a de rehefa avy eo indray de lazaina fa za ndray zany no no hainao zany ma mandresy lahatra tena fa tena niseho tamiko le Andriamanitra, tena niresaka tamiko Andriamanitra, za nivavaka tena niresaka direct tamiko izy. Ka raha niresaka direct tamin'Andriamanitra ianao naninona tsy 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 resahanao ataon'i Andry Rajoelina maniny anganiny ange zay ty Andriamanitra e! Na hoe mba ahoana ny hafarany iza zao no mety ho lany inona moa zany filoha amin'ny 2027 io raha miresaka Andriamanitra fa zareo miresaka amin'Andriamanitra zareo fa tsisy élément mihitsy hoe inona concret mba azo avy amin'ny Andriamanitra zareo milaza fa miresaka amin'Andriamanitra io. Dia avy eo ah ny Andriamanitra mahavita ny zavatra rehetrretra, tsy zavatra tsy vita ny mahavita ny zavatra rehetrretra, nefa mangataha télé, mangalaha télé, mangataha télé amin'i Jesosy an, tsy azonao zany télé zany, na hoe ah ovay vazaha rangaha za Jesosy a, tena mino be aho ovay vazaha satria Jesosy mahavita ny rehetrarehetra, ary izy ah be famindram-po ah, be fitiavana izy ah, zavatra angatahina amin'i Jesosy azonao daholo, ovay vazaha ary ah. Tsy vitany mihitsy zany. Fa raha ohatra ka ianao nividy tomobile avy amin'ny volanao sy herin-tsandrinao dia nahazo tomobile ianao dia milaza ianao fa tena fahasoavana avy amin'i Jesosy. Jesosy mihitsy nanome an'ilay tomobile, Jesosy mihitsy nanome an'ilay villa. Nefa zavatra vitanao ihany. Fa zavatra tsy vitanao. de tsisy inona moa zany, tsisy fahagagana na aiza na aiza na aiza zany. Isaoranao foana izy hoa tena misaotra fa nahavita trano be, misaotra fa tena fanampiany mihitsy, tena fahagagana zao sy zao sy zao. Nefa le zavatra vitan'olombelona ny atao. Fa raha anao zao hangataka avion, omeo omeo jet set Jesosy. Mba andramo ange e! Andramo ange e! Andramo ange e! Hoe mba omeo, tsy hoe jet set, jet privé, omeo jet privé an Jesosy, tena mivavaka be. Fa mino be zao tsy mahazo azonao daholo zavatra angatahanao. Raha afaka fanadinana ianao, raha afaka fanadinana dia hisaotra an'i Jesosy fa tena nanampy anahy Jesosy. Nefa raha mahay ianao an, na tsy mivavaka ary ianao dia afaka fanadinana. Rehefa bado ianao ka miboss ianao an, dia afaka fanadinana. Fa rehefa bado ianao ka tsy miboss ianao an, dia hangataka amin'i Jesosy ianao an, tsy ho afaka fanadinana mihitsy. C'est trop évident. C'est trop évident. Fa miaiky ny raharaha zany, miaiky miaiky an'le le inona moa zany missionnaire. De avy eo amizay ampanantenan'ny missionnaire hoe misy fiainana any ankoatra, misy fiainana any ankoatra any. De ohatra zany ianao zany ty nanao fopla zany ty ianao reo zany manao fopla, surtout hoe mivavaka amin'ny inona ny manao fombanareo nareo. Ah, manao famadihana nareo na manao matoky ny razanareo nareo, mangataka fitahiana amin'ny razanareo nareo a, nareo rehetra rehetra reo a, tsy tafiditra ary hozy le vazaha. Leo le tsy tany, le vazaha tsy tany a, tsy nahita de mitantara le vazaha hoe any ambony any zany a, rehefa maty avy eto ianao a, de misy anjely Aa kopa-tanana ireo olom-boavonjy aa faly kopa-tanana ireo olom-boavonjy aa kopa-mosara kopa-mosara hono le olom-boavonjy zany miandry anao fa tonga any ho any amin'ny Jerosalema vaovao le Jerosalema vaovao ny ampanantenan'ny vazaha mahatonga anao mifatifaty tanteraka mivavaka mivavaka isaky isaky ny lahady a manao voka-dehibe a manao fivorian'ny Dorcas a manao tily a manao gala évangélique manao Fihaonam-taranaka, zanak'am-pielezana, trano vatom-piangonana, raki-pisaorana, izany rehetra izany ataonao mba afahanao mandeha ery. Nefa le ary io a, iry leroa tsy tany, tsisy porofo mihitsy no entin-leroa avy any, fa tonga de balarora fotsiny hoe oh tena misy an'izao any, de misy an'izao no tonga any hono zany de tsaraina daholo zay zavatra ataonao tsy aty an-tany ity zany de soratan'i Jesosy daholo. Soavin'i Jesosy daholo. Asa hono zany hatramin'ny ataontsika hoe eo amin'ny 60 taona anao niaina teto a, de soratan'i Jesosy isan'andro le zavatra nataonao tsy manjary a, ngamba cahier firy kilomètre angamba zany vao mahavita an'izany, firy kilomètre, de soratana daholo io, de rehefa tonga ary amizay de tonga ny tribonaly, eo ny anjely, eo Petera, eo ny apostoly etsetra, de anao zany no tonga any. Hoe ho tsaraina, tsy maintsy ho tsaraina manko anao zay ho tahin-drahalahy. Tsy haiko na taiza nahitan'ireo vazaha misionera-ndreo an'izany hoe misy fitsarana any ambadika any. Tsy haiko taiza zany ahitan-drahalahy an'izany. Fa dia hoe tao amin'ilay boky ve? Tao amin'ilay boky ve? Tsy hay ilay boky zany nisy nanipy zany iny boky iny tany. Io le alika, io le alika. Dia jerena dia ao misy fitsarana hono any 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 ankoatra any. Misy fiainana any ambadika any, fiainana mandrakizay any ambadika any. Tsisy tany, tsisy nahita tany. Fa de mahavita zalahy mandresy lahatra olona de mino fa misy an'izany any, tsy voavonjy ianao raha zao, tandremo ange ianao manankarena eo an, fa moramora kokoa ny hidiran'ny vodin'ny rameva amin'ny vodim-panjaitra, ny hidiran'ny mpanankarena any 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 paradisa, zay ny tenin'ny vazaha, de matahotra anao manankarena, matahotra anao manankarena satria tsy tafiditra ary, nefa le ary tsy tsisy porofo akory no entin-draharaha. Dia avy eo amindray zalahy manakarena be zao ny vazaha a! Manakarena be zao ny vazaha puissance mondiale tout fampitifitifitra ny ary ny ataon-drahalahy any fa elah elah le gasy le nilazain-drahalahy hoe tsy tsara ny manakarena trombo homana lah zao ary le harenan'lah koa alain-drahalahy alain'le vazaha lazainy fa tsy ilaina ny harena fa alainy mba tsy tenenako hoe draba draba le le gasy tena draba ny afrikana Na tsy hainao hoe draba. Any amin'ny 2000 taona tany ve dia nisy hoe niakatra niditra amin'ny niditra tany amin'ny fiainantsika dia niakatra any an-danitra dia dia tsisy porofo mihitsy na ny iray. Dia avy eo ilay zavatra lazaina ohatra hoe nisy ny nomboana tamin'ny hazo fijaliana. Hoe nijaly tamin'ny fanapahan'ny Pontio Pilato dia nomboana tamin'ny hazo fijaliana. Ilay nomboana tamin'ny hazo fijaliana hoe teo amin'ny Golgota. Tsisy olona na ny iray nanatrika teo aho mba nitantara, mba nanoratra hoe nisy an'izany teo. Tamin'ny fitsaran'i Pontio Pilato ange ka olona amin'arivony maro teo e. Ny vahoaka mihitsy nanontaniana hoe iza nalainareo, Barabasy sa i Jesosy? Dia ny olona niteny hoe aa, aleonao maka an'i Barabasy fa ajedao any io Jesosy io. Olona an'arivony maro an. Romana teo, ny historien teo, ny rehetra rehetra teo, tsisy mihitsy na ny iray mba nanoratra hoe tena nahita an'izany événement izany. Dia hoe Jesosy nitondra la croix nankany amin'ny Golgota, olon'ny hazo-pijaliana, tsisy mihitsy na ny iray porofo mikasika an'izany. Fa dia mino, mino ny olona, mino foana ny gasy. Zay no teneniko hoe henjana, henjana le missionnaire a! Ahoana ny ahafahan-drahalahy tena mandetika an'izany ao an-doha? Ahoana ny ahafahan-drahalahy mandresy lahatra an'le olona hoe hoe ah tapitra hatreo ah le zavatra inoanareo ah, tapitra hatreo le Andriamanitrareo, ary ho faty any daholo daholo eo fa manomboka androany ah de ity am'zay le Andriamanitrareo, i Jesosy ny Andriamanitrareo reo ah, ah fa diso be daholo reo fa Jesosy. Eo foana ny hoe Jesosy ah io anaty le le boky io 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 le porofo nefa ry ry tava ndray nanoratra an'le boky.